Salama yaby longo hava izay eto amin'ny tambazotra Seratsera. Salama yaby tsika rolahy. Ino moa raha ho resahantsika fa toejara mandalo izay voizina korontana eto amin'ny firenena izao. Tsy maintsy maneho hevitra avao tena amin'ny maha olombelo, amin'ny maha malagasy ary amin'ny maha mpitolona tena depuis iny fitonjana izay nanao Tsinjahazo-lena iny, fitonjanan'ny Andry Nirina Rajoelina iny. Iny moa zany no tena niadivana mafy dia mafy hatrizay jusky izy nampiala anazy eo satria ny tanjona tena hita ny tanjona fa tena tsisy tombotsoa ho azon'ny vahoaka malagasy tamin'iny fitonjana ny Andry Rajoelina iny. Zavatry tiako ambara re tompoko dia tsotra. Zavatry tiako ambara tsotra ary tsy de mi-compliquer raha maro zany aho. Tsy de haiko situation maro fa ny raha niadiako zay no haiko. Ary eto aho hitodiky amin'ny GNZ tanora mitovy amiko. Zavatry nitolonatsika iarahantsika mahay. Zavatry nitolonatsika jiro sy rano. Raiky. Tsika tsy nitolona mihitsy hoe lafa mandresy tolona io de ameo plasy. Tsika tsy nitolona mihitsy ny hoe tsika ro handidy tsy manampaky ze olo hitondra eo. Tsy asatsika jeune zany, tsy asatsika tanora zany. Ho anareo izay mahatsapa fa tena GNZ marina. Reo tena GNZ reo moa zany tsy mitady problème amin'ny fanjakana zany tena GNZ reo. Anatin'izany ny tenanay. Ny tenanay tsy hitady olana amin'ny fanjakana mihitsy fa ny olana izay tena ajajajainay matetika dia io fanovana io. Tsy resaka fanovana rafitra io, tsy resaka ino fa ho an'izay olona mitondra aoka mba hanova tantara eto Madagasikara. Ny zavatra hitako azo tsapain-tanana manao aloha Colonel Mikael. Tena manao ny filoha satria inona? Nisy fiovana zao ny jiro. Azo lazaina na dia tsy à 100%. Azo lazaina nisy fiovana io. Nisy fiovana koa ny rano. Na dia tsy 100%, tsy mahafapo, nisy fiovana. Zavatra tiako ho tenene, tsy eto Antananarivo rery ihany ny Madagasikara. Ary i Madagasikara tsy ireo centre tsy ireo centre province, ville, tsy ireo rery ny Madagasikara re tompoko. Fa Madagasikara misy ambanivohitra. Madagasikara misy tanàna potika mila amboarina. Anatin'izany ohatra Ikongo. Ikongo zao tena mila fijerena mafy dia mafy satria ireo no tena ny sahirana foana depuis hatrizay. Tamatavy, azadinitsika fa Tamatavy mbola ao. Tamatavy io tsy vitana fanarenana anaty 2 taona io, tena marina zany. Tsy vita anaty 2 taona io Tamatavy io. Ka nohon' zany zavatra mampisavorovora-tsika rehetra voizin'ny olona reto aoka mba hangina aloha, aoka mba hitrahatra. Tsy mampalahelo anareo ve ezaka ataon'ny filoha io koa? Tsy mahafaly moa tiako tenena, tsy mahafaly atsika ve ezaka ataon'ny filoha io? Tsy io ihany ve no tokony ho jajajaintsika hoe président? Ataovy ny ezakanao président fa mahavita ianao. Azo tsapain-tanana zany zavatra teneniko zany. Zavatra mba tiako ho ambara re tompoko, aoka tsika tsy ho ampiadiny olombitsy. Aoka tsika tsy ho ampiadiny olombitsy. Zaho tsy mahay Patrick, tsy mahay aho resaka ny Madame Raissa, tsy haiko.
tena manasa tanana mikasika andra fa ny zavatra hitako fotsiny a i filoha Mikaely tsy hivadika amin'ny vahoaka malagasy, tsy hivadika amin'ny vahoaka malagasy. I Daya tsy hivadika amin'ny vahoaka malagasy, i Siteny tsy hivadika mihitsy amin'ny vahoaka malagasy. Reo olona reo reo olona telo reo raha tena zaho aloha amiko manokana mikasika ny Madame Fanirosoa tsy dirako iny fa tsy de haiko momba anazy. Fa reto olona telo reto raha tena ny hainareo mission-reo olona reo olona reo tokony ho intouchable raha tena marina eto amin'ny firenena, tokony ho intouchable satria reo olona reo tian'olona ho vonoina. Averiko ndray colonel, président, Siteny, Daya, reo olona reo tokony ho intouchable raha tena marina satria maninona na tokony haha-intouchable ny reo olona reo olona reo niady nanankina ny ainy, nanankina ny ainy reo. Ary iarahantsika mahita fa président Siteny zany sur terrain izy nanao mission, tena sur terrain i Siteny nanao mission nanongana ny Anjarajoelina, niatsika sur terrain izy namoy ny ainy dikan'izany. I Daya hainareo mission nataony Daya, hainareo raha nahazo ny Daya tamin'ny fanjakana ny Anjarajoelina. Manino zany modina tsy fantatra aby io androany ve zany modina tsy fantatra zavatra tiako tenenina amitsika ary ho anareo izay mampikorontanareo hanenenanareo ndray androany, hanenenanareo satria maninona i Mikaely hanao zavatra tsara eto amin'ny firenena ka rehefa tanteraka daholo reo zavatra ataon'ny président reo ianareo no hanenina satria ianareo tsy haiko mety nanao erreur de zao nareo mahita ho lazaina tena mahagaga ary tsy mampalahelo anareo mihitsy ve ezaka nataon'ny président io io tena mahasarotina io tsy mampalahelo anareo ve ezaka nataon'ny président Mikaely indrindra itsika tanora. Manino tsika tsy miray hina amizao zavatra mahazo ny président zao nefa ny président tsika sahira tena ankianja na poapoaka ny reo olona reo tsika tena ankianja tsy nisy nijery général Bombe mbonasa ny poitsy hoe aiza daholo le olona te seho milay reny azonao. De maninona ve tsika androany re tompoko hianin'olona i président de tsy miteny tsika jeune ho anareo izay miteny GNZ GNZ io moa zany zahay mahay tantarany GNZ koa fa zay avao moa fa miteny tenany hoe GNZ daholo zay avy eo. Iny tsy fanomezantsiny iny, tsy fanomezantsiny iny satria tsika io hitambatra daholo tsika io fa président Mikaely tsy tia mampisarasaraka olona zany. Malagasy rehetra tokony miray hina matoky hoe président atokisanay ianao fa ianao tsy hamitaka anay oento i Madagasikara ataovy lasa zahay. Zay fotsiny ane zavatra ilaina io zahay tsy raha mitady place, zahay tsy raha mitady ino. Hotranahy fotsiny zao Toliara mila misy asa zay manahiranahy zay raha manahiranahy président io hoe président asio asa Toliara, asio asa zay fa zay taraikany zahay ao président tsy no tsy fantatsareo. Zahay tena zero na asa tanoranay reo tsy miasa ary maro koa zahay tsy mianatsy satria le ray aman-dreny tsasan'le fasahiranana tsy vita le mampianatra zanaka. Zay zavatra tokony ho jajajainato hoe président ataovy lasa zahay, ampivoaro zahay fa ianao fa hitanay hahavita fa tsy hoatran'ny rainy lainga fa ianao hitanay fa hahavita. Donc zay zavatra tokony hahasarotiny hoe ampandrosoy zahay président zay olona tenjenao ao daholo aoka mba ho olona mitovy tandema aminao, aoka mba ho olona mitovy tanjona ray aminao fa tsy ho olona koa mbola hanosika antoko politika ihany, hanosika antoko politika Irabe, hanosika antoko politika ny Rasoa. Ny sasany manko mikria antoko politika mihitsy hatao inona zany. Zao tena miangava ny président mba ho tonga any zany aravany daholo président antoko politika rehetrarehetra reo atao voatsy ny Burkina Faso sy Guinée io
aravano rehetrarehetra tonga de aravano fa io anisany mampisara-bazana io antoko politika foronina gauche à droite etseroa io zao aloha président vitao ty fitonjananao ty fa tena miangavy aho miangavy aho président manana bonne décision président ianao zay olona tsy hitovy tandema aminao hoy aho aza atao amin'io gouvernement nao ary zay olona namono fo koa apetraho amin'ny placeny anisany tsongaiko manokana am'zany ho Kofalidaya namono fo io namono fo io tamin'ny fanalanany Anjara Joel ary nampikajy any Mamy Ravatomanga izay olona nangoro harenany Madagasikara rehetrarehetra nanao zany niady zany tsy nanaiky lembendana zany Kofalidaya zany zao tsy de teny Kofalidaya betsaka aho fa tokony ho haitsika zay olona niady tokony ho haitsika zay olona niady ary ny combat iny i président nanampy anay jeune tanora tena kianja isaoranay izy ary tena isaoranay fa zao kosa zao tokony ny jeune nzay koa tokony hanampy ny président am'zao situation zao hoe maninona président lotoinareo hita ve président hanome avantage ny olona any amin'ny sisiny rehetrarehetra hita ve président hanasoany eto Antananarivo de korotaninareo fa maninona i Anjara Joel nanao tsinjy hazo lena depuis 4 taona zay tsy nasinareo resaka matoane i président nanjavany ny gouvernement iny de manao izy zay hitany le gouvernement tsy mipasy de naravana de manao vaovao ndray maninona tamy androny Rainy Lainga 4 taona efa hita gouvernement io tsy manjary tazominao na anatin'ny 3 taona na 2 taona tazomina zay vao mody haravana ndray de nefa haravana tsy vao may manao erera foana zay eo azonao ty fanjakana hita fa hiteniny marina ary hanao zavatra mibaribary amin'ny vahoaka malagasy donc haratina sahady satria ve tsy mety amin'ny tetika anareo ve président de haratinareo satria ve président hita fa hanome bahany hanome lanjany zao efa miverina daholo ny resy torina rehetra ny avantage ny olona mifaritra miverina de hita ve zany misy tsara le izy de hita le olona hanao zavatra tsara de sabotena inona ny dikan'izany tsy mety re tompoko zany tsy mety zany tsy azo enkena zany io président io zahay sarotiny io président io efa teneniko nzay zahay sarotiny Daya mitovy aminay avy Anatoliara Daya koa ny greve ohatsa anay zao ary tsatsany tsinjy hazo lena tamin'izany fitonjana Anjara Joel zany ka maninona ve tsika androany tompoko de omenareo tsiny Daya haratsinareo Daya ary olombitsy io fa tsy olo BDB zany mandainga io raha miteny hoe olo BDB tsy marina zany fa zay tsika miangavy aho amitsika izay manaratsiratsy ny président Mikael io aho indrindra président Mikael tsy tokony ho haratsina président satria olona nanao zavatra nitadiavin'ny vahoaka malagasy rehetrarehetra antapitsisany de androany ve izy de teneninareo ratsy satria manome avantage ny olona rehetrarehetra manadio io zavatra nataonareo ratsy depuis zay io de androany izy de mody haratinareo tsy azo enkena zany eto de miangavy ny jeune rehetrarehetra ohatranahy ndao ampitsika i colonel Mikael présidentsika fa io tamitsika ny greve tsika ny tsatsany bomba sy ny tariny tsatsany pobasy sy bomba rehetrarehetra reny tsisy olona nanantona atsika zany na io colonel Patrick io mbola niafina le ry fa olona nasainy joro tokony ataovy important ny olona nasainy joro colonel Mikael nasainy joro tsy azo lavina zany ary zavatra marina zany colonel Mikael
Colonel Mikael niady ny tsinjy hazo lena nahazo antsika hatsy zay. Tsy misy olona niaro antsika raha tsy président Colonel Mikael. Ka aoka re tompoko, aoka re tompoko tsika samby hisaintsaina tsara. Aoka tsika samby hisaintsaina tsara ho yaho. Fa raha manana fo tsika, manana saina, tokony ho haitsika ny vérité. Ary izy teneniko zany olombitso micrie korontana io. Eto tsisy malagasy venjana. Ary eto tsisy olona ho azony ianareo izay te hambolo korontana eto Madagasikara, tsisy olona ho azonareo am'zany eto satria zahay zao anisany niady ho an'ny tanindrazana. Niady tsinjy hazo lena na hazo an'ny gasy. Zahay niady tam'zany na depuis faky ny antoko fotsy zany, na depuis rehefa hitako zany hoe fitondrany Anjara Joely ty tsy hanjary de fa za contre zay. Na tian'ny Mikael ty rehefa hitako tsy hanjary de contrena ty. Fa tsy mety olona anino moa zany hanao tsinjy hazo lena amin'ny firenenanao zany ho enkeninao. Tsy azo enkena zany. Io fahafatesana io Zanahary mibaiko an'io. Za ty zao nataonareo ahoana zany rehefa tsy enkeny Zanahary hoe tsy maty io tsy maty zany. Donc aoka tsika mba samby handinika tsara aloha. Tompoko lahy sy tompoko vavy. Ty raha ty tsy raha kilalaon-jaza. Zahay zao koa tsy raha de tia manao raha ho an'izao matetiky zany. Fa le raha hitako tena tsy mety. Tsy mety le raha satria le tolona sahala tsy asianareo dikany le tolona natao. Tolona natao teo ne mafy ary tsy raha tolona hoe 2 semaines na 3 semaines fa io fa tolona amantaonane io e. Tolona amantaonane niainana tamy Anjara Joely teo fa tsy fantatsareo zany. Fa rehefa niraikitsy ny tolona nataonay jeune iny de nanao zahay de nanampy Kapsaty, nanampy président Mikael. De androany ve zany raha misy manaraty Mikael de ho jerentsika fotsiny hotsan'izao koa zany. Maninona nareo tsy miteny io? Tena miangava tompoko lahy sy tompoko vavy fa tsy ataoko lava ny resaky. Raha ty somary mafanampana afanampanay sasany izay zavatra tokony tsy hisy atao misy daholo. De ny président foana no ratsy, ty président foana no menatsiny. Zahay tsy manenka an'izany. Tsy manenka an'izany zahay. Président io président intouchable ho. Aza ataonareo ohatran'io. Aza ataonareo ohatran'io ny filoha fa tsy mety. Zahay zao vonona anao jihad ho. Zahay tena vonona anao jihad zahay. Tsy azo enkena zany tompoko lahy sy tompoko vavy. Aoka mba hifanaja tsika. Rehefa hita le filoha misy tanjona, aoka mba ho respektena. Le filoha efa nanana tanjona hanatsara ny Taninarivo. Zava-dehibe ray zay. Le filoha efa nanao ny ristorina ny olona amin'ny faritra zao mijano amin'ny faritra. Zava-dehibe ny koa zany. Zava-dehibe zany. Aoka tsika re tompoko mba ho tony. Aoka tsika mba ho tony fa tsy misy mihoatra ny firaisan-kina ho yaho. Zay tenenako antsika jeune io. Hoe antsika jeune mba manaraha zavatra réalité. Tsika jeune mba manaraha hoe inona ny vérité misy am'ty zavatra ty. Président Mikael tsy vadika amitsika jeune zany. Zay zavatra teneniko amitsika. Ary tsika mba misaintsaina tsara. Mba misaintsaina tsara tsika hoe io président io niady ho atsika ve de tsika tsy hiady ho anazy. Zao tsy lava resaka ao tompoko lahy sy tompoko vavy fa azo tsika tsara ny zavatra tiako mba ho tenenina zay. Samby ho tsarain'ny tantara io e. Samby ho tsarain'ny tantara hoe iza ny ratsy, iza ny hanao zavatra tsara, iza ny hanao zavatra ratsy. Ataotsika ohatsy fotsiny zany hoe i Anjara Joely sy i président Colonel Mikael. Samy ho tsarain'ny tantara reo. Samy ho tsarain'ny tantara koa reto. I Daya sy Ravatomanga. Samy ho hita eo daholo ane io e.
Fa tsika zahay zao rehefa mamono ny tanindrazana, zahay tsy havanareo zany. Io mahatonga anay tsy mitady plasy io. Rehefa olona hamono ny tanindrazana ho iaho tsy mety aminay. Fa zahay mitady zay hahatsara ny fiainan'ny vahoaka malagasy, izay hampandroso. Satria fa fotoany zao. Fa fotoany kosa zao fa tsy Madagasikara, tsy hainao na ho Rovina faran'andro Madagasikara no ho farany eo foana. Angao avelao koa mba ho lasa Madagasikara, avelao président io fa manana tanjona de ndao atosika, ndao ivavahana, mivavaka ny rehetra, mivavaka am'Janahary ny rehetra, ampio io président io mba ho lasa, mba ho hi-réussir le zavatra ataony. Fa tsy famono lava eto avao, famono lava eto avao. Olo ratsy re zany fa nampialainany. Fa avelao le olona hanao zavatra tsara, avelao jerena aloha. De ndao tsika hiara hijery eto de ndao hiara ho samby ho tsarainy tantara eto. Fa tsy ifamotika foana. Potehinao président fa ngana ny président niaro anay fa tsy aza potehinareo zany président fa président niaro anay. Monsieur colonel Patrick Zokbe. Respecteo président, nareo samy maramila. Maramila zany tsy miady. Tsy miady maramila zany. Zay tsy lava resaky. Raha ty somary akorontanareo raha ty. De sy gaga zahay hoe zahay mianjy fampandrosoana tsara zao hoe akorontanareo raha ty. Asofo fanajana re tompoko. Asofo fanajana fa tena mialatsiny, miala fonjo. Raha misy diso zany zavatra teneniko zany alako tsiny. Fa zao tsy mahay, fa le hevitriko manokana mihitsy no entiko. Zao tsy mahay situation maro, tsisy raha haiko. Fa le hevitriko manokana no asehoko hoe aoka tsika ho respecté-tsika ny filoha satria ny filoha matoa nanavitra atsika tena an-kianja, ny respecté atsika izy zay. De torotsika koa no mirespect anazy zao. Tohano izy, ampio izy, ana tokantrano tsirairay any mba mitenena, masà miteny mijoro hoe akorontana ty zavatra ty fa efa handroso zahay de akorontanareo. Masahy miteny tsika. Mankasitraka tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy, masina ny tanindrazana, eto foana tsika samby ho tsarainy tantara.